Miarabo tompoko, androany isika dia indaondray araha hiresaka ny mahakasika ny akony fitohizany hetsika izay ataon'ireo collectif de candidat amin'izao fotoana izao. Fa milohan'izany dia azadino ny milaiky ny videontsika ary azadino ihany koa miabone amin'ny chaînentsika mba hahafahanao manaraka tsy tapaka ny video izay alefany amin'ny CCC eto Moatawata gasy toy izao ny fanaovana azy. Tsy andrela isika fa avy hatrany tonga dia vavany, ndao ary. Ny fotokevitrantsika androany dia mizara telo lehibe. Ny tapany voalohany isika hiresadresaka mahakasika ny fanehoan-kevitry ny sena manoloana ny governementan'i Saint-Christian. Fa ny tapany faharoa kosa isika hiresaka ny zavatra nitranga tamin'ny andriamatoa Marc Ravalomanana ary ny tapany fahatelo lehibe dia mahakasika ny fanehoan-kevitra n'ireo collectif de candidat. Ndao ara ho resantsika vetrany ny tapany voalohany izay mahakasika ny governementan'i Saint-Christian. Rehefa teo amin'ny fitondrana ny governementan'i Saint-Christian tao anatin'ny andro vitsivitsy izay rehefa nametra-pelana andriamatoa Andry Nirina Rajoelina talohan'ny hirotsahany ho filoham-pirenena dia androany nanao fanehoan-kevitra ireo sena izay naneho ny tsy fahafaliana izy ireo ary naneho ihany koa ny tsy fankatoavana izy ireo ny governementan'i Saint-Christian izay nasehon'izy ireo tamin'ny horakoraka sy tehaka izany fa tena tsy ilain'izy ireo mihitsy ny governementa izay miaraka amin'iny Saint-Christian. Araka ny hitantsika tamin'iny fanehoan-kevitra izay nataon'ireo depute tao anatin'ny tambazotra serasera Facebook iny ary mety ho inona ary no antony izay tena tsy hitiavan'izy ireo ny governementa miaraka amin'ny Saint-Christian izay arahantsika mamaly ao anatin'ny commentaire. Rehefa avy niresaka iny mahakasika ny fanehoan-kevitry ny depute tamin'ny governementan'i Saint-Christian iny ary isika ndao indray ary isika hiresaka mahakasika ny zavatra nitranga androany izay niseho tany amin'ny faritry ny ampefiloha sy ny ambodisotra iny a nanoloana any andriamatoa filohateoloha Marc Ravalomanana. Tsy tena fantako mazava hoe avy taiza andriamatoa Marc Ravalomanana tao anatin'iny tômôbilany iny a fa ny zavatra hitako tao anaty tambazotra serasera Facebook dia rehefa izy iny amin'ny lalana iny miaraka amin'iny katikaty maintiny iny a dia nisy andian'olona maromaro izay manao lamba miloko oranzy izay lamba t-shirt an'andriamatoa Andrinina Rajoelina dia niogaoga sady avy hatrany nisy ny torabato mihitsy azany parabrise tômôbiliny andriamatoa Marc Ravalomanana. Mety ho inona ireny no anton'izay? Mety fankalana tsotra zao ve sa misy manko milaza ao ambadika hoe so de ary olona voakarama ary ireny? Raha tena misy ary izany, izany ve ny toetsaina tena hoe nentsika malagasy sa ahoana ny fahitanareo azy? Sa ve izay nieritreretinareo hoe tena hampandroso an'ity Madagasikara ity? Raha iresaka iny zavatra niseho tany andriamatoa Marc Ravalomanana androany iny sika dia tsy voasambany izao ny olona manao lamba miloko oranzy no nanao herisetra tato anatin'ity herinandro ity. Mety ho izay indrindra ara no nahatonga ny andriamatoa depute Rossy izay nanao fanehoan-kevitra tao anatin'ny Facebookiny a izay nilaza hoe tsy tokony ho fidiana ntsony ireo izay miaraka amin'ny ramatoa ministra ny kolontsaina teo aloha satria toa lasa herisetra foana manko ny zavatra hita tato ato izay. Avelako eo ara mahakasika an'iny herisetra izay ataon'ireo andian'olona manao fanamiana lamba jaune orange izay miaraka amin'ny andriamatoa Andry Rajoelina izay a. Fa ndao ara ho resantsika indray ny mahakasika ny collectif de candidat amin'ity tapany farany ity. Maro moa ireo nandrabirabo sy nilaza hoe toa tsy mahavaky eto dekory ireo collectif de candidat nefa dia 11 contre 1 be izao satria manko toa nalaza be indray tato ato ny fanaovan'ny andriamatoa Andrinirina Rajoelina ny propagandiny a teto Antananarivo surtout izay tena nahitavana andian'olona be dia be ka lasa takotakona ny collectif de 11 de candidat. Fa androany kosa nanao fanambarana ireo collectif de candidat fa tsy hijanona amin'ny tolona izay nataon'izy ireo hoy izy ireo hatrany ary mihamafy dia mafy ihany koa ny fitakina izay efa notakina izy ireo hatramin'izay ary tsy hanaiky hoentiny vazaha mihitsy izy ireo. Raha tsisy fiovana izao zavatra izao a dia tena tsy hanaiky hatramin'ny farany izy ireo fa tsy eken'izy ireo ny fitsarana mitongilana izay tsapa sy hitan'izy ireo mibaribary amin'izao fotoana izao. Ka ny fanontaniana mipetraka amin'ny besiny maro ary izay arahantsika mamaly ao amin'ny commentaire, raha ohatra ary tena mandamoka tanteraka ara io fitakina izay ataony collectif de candidat io, mety ahoana sy ahoana reny iafarany Madagasikara sy ny vahoaka ao aminy? Izay zay ara tompoko lahy sy tompoko vavy niresadresaka mahakasika nyity androany itya ka dia manasanao hatrany hilaiky an'ny videontsika ary manasanao ihany koa hiabone amin'ny chaînentsika mba hahafahanao manaraka tsy tapaka ny video izay alefany amin'ny CCC. Tompoko lahy sy tompoko vavy, mankasitraka dia mirary soa. Ôry mpitondra fanjakagna aza mity gasikara, gasikara tanindrazanay malala ivavahagna ny tsy manaranare kolokolo ty gasikara mbandroso fa tsy latsika fara ny fitiavagna anao tsy miala angatangolo veny ny tsipara Jara baba ova mbony mbony ova mbany mbany ova mbony mbony ova mbany mbany Zanakadako zao zanakadako zanakadako zao fiera fa zanakadako zanakadako
kadako zao Zana kadako timi vakirano oh, yeah, yeah. Zana kadako Zana kadako zao Zana kadako Zana kadako zao Fiera fa zana kadako Zana kadako zao Zana kadako timi vakirano oh, yeah, yeah.